Natiora Radio. Ny ekipan'ny Kanto Tafaray. Manolotra ho anao. Farajaly. Nosoratany Rakotoarison Patrick na i Ngamatoa. Nahenoanao ny feon'i Vonintsoa Ravakiniando. Asli Natalia, Sandra Ranorosoa. Anjara manitry ny aina, Romina Miarina Fanahy, Voary Kaloina, Hiratra RMHT, Hira Koloina, Voary Fanja, Itokiana Kaloina, niaraka tamin'i Ando Razafiniaina, Ary Andraina, Joseph Paradisaparany, ary Davidson Cédric. Nandrindra sy nanatontosa Rima ny fanantenana. Farajaly. F'aiza ny lalana rangahy ty a? Aiza moa fa tsy any amin'ny mahazatra e! Etsy aloha kely etsy tsika mitsofoka. Hitanao ilay elakelatrano io dia any. Tsy izaho mantsy fa ety ihany tsika dia maninona raha toa dia manararaotra miantsena e? Sa ahoana ozy ianao? Dia hanalava-dalana amin'izay ve ry Niry a? Ianao koa izany ka! Tsy dia mifanalavitra be ohatry ny ahoana koa ny ery e! Sa ary ianao toa dia hody izany fa za dia vetivety e! Tena mandreraka koa ny miaraka aminao ity ka! Andao ary e! Tena izao mihitsy no le tsy voako a! Efa adiny firy izao izy niondrikondrika teo ihany. Avadibadiny fotsiny ny lamban'olona fa tsy hita ihany izay tena ilaina. Tena makamo mihitsy itony vehivavy itony ka. Avia aty ry Santa a! Eo mba mijerijereva fa dia avadibadio daholo izay atonina an-dry eo. Ary ianao reny a! Misy atonina anao ve amin'ireto e? Ka tsy narian'ny havako ako. Ok izao fa jereo haingana fotsiny ny anareo dia andao rangahy handeha fa maika a! Efa adiny firy ve rangahy mbola tsy hita ihany izay tena tadiavina? Aa! Tena andao amin'izay rangahy handeha fa amin'ny manaraka indray miverina a! Farany sady voalohany aho miaraka aminareo aty an-tsena aty a! Vetivety re a! Kely sisa. Sady vao anankiroa koa ange ireto hitako ireto e! Lamba maro be ireo ve dia roa fotsiny no hitanao ramatoa ty a! Aa! Sao dia mba tokony doubler-na koa ary iny solomasonao iny? Aza makamo eo rainy a! Tsy niterena anie ianao nankaty e! Afaka mandeha ianao rehefa tsy mety aminao izany. Ssy! Haingana ary dia andao fa tsy izany ny hitarina resaka lava be eo. Hay k'aza be menomenona eo ary fa makamo. Ka miaraka aminareo koa mampimenomenona ko. Ary nahita ve ndry ry Santa? Ty ny ahy ry mama a! Aiza hoe jereko? Ty e! Ty mihantona ty. Ka tsy hainy anie ndry nasaiko mijery fa eto ambany eto e! Lamba anie no teneniko an-dry fa tsy hoe kilalao akory e! Ka tsy misy tiako ireo ry Neny a! Ty saribakoly ty no tiako. Aa! Tsy nifanaraka tamin'izany tsika. Zavatra lafo be ireo. Amin'ny manaraka rehefa mankaty ndry hividianana an'ireny. Sady izaho tsy nitondra vola. Humm! Io fotsiny nenà. Nga io izao hanaiky eo raha tsy mahazo an'io indray. Efa miteny aho hoe andao handeha mbola be saina ihany ilay ramatoa ity. Marenina eo koa ianao e! Angaha ny zanako maditra aminao ka. Olona zaza hendry kely io. Za moa ry Santo a! Eny ry Neny a! Fa za hoa hividiano an'ity e! Tiako be anie io ry Neny e! Andao re aloha fa manaraka ianao hividianako a! Tsy ampy anie ny volantsika e! Tsy tiako intsony Neny izany. Zanako a! Aleo aho manaraka dia amin'izay kilalao be dia be vidiako anao. Eny indray ary e! Andao aloha hihinana composé eto tsika. Oay, ary ohatran'ny marina izany anao izany ry Niry a! Andao fa sady za koa ohatran'ny noana be a! Ah, tsy ianao koa rangahy ity ny anontaniako a! Ah an! Eny ary ko! Aa, za tsy noana ka! Fa hihinana fotsiny. Ny ary neny aza asiana lasary a! Dia atokano ny rony. Tena manainganainga balaka mihitsy marina izany feon-kira izany. Ay ay ay. Ohatran'ny te hitomany be izany ah. Ay, aleo haka taratasy sy penina mihitsy aloha dia hanoratra ka. Izay no mety. Fa aiza koa hoa Riva teo e? Toa tsy ato an'efitra ato. Aleo ho jereko any an-dakozia any. Eh, ndry. Ary mbola ato kay ity sary ity a. Tena tiako rangahy ity tovovavy ity a. Marina e. Na dia mbola tsy hitako ary a. Anaty Facebook fotsiny izy no fantatro dia tiako e. Dia vitako hatramin'ny naka ny sariny tato mihitsy moa ko. Nisasako ilay sary dia nataoko ambany ondana mba hanofisako mamy azy e. Tiako loatra izy mantsy e, tena hoe babony aho. Humm, tena izy izany ato an-dakozia ato izany ka. Ary toa miteny irery izato izy. Aleo henoina tsara izay teneniny. Aleo hanoratra ho azy aho e. Tena te hitomany mafy mihitsy aho izany ka. Tsy haiko hoe maninona fa tena tiako halatsaka izany ranomasoko izany. Tena tiako ianao ry Soary a. Ny endrikao baribary, ny angalin-janahary. Ilay feonao malefaka anaty ronam-peo no nampitsinjaka ny foko izay laviny toreo. Ndry, toa mitomany ilay zokiko. Tena babon'izany Soary izany mihitsy izy ka. Tena tsapako amin'izao fihetsiny izao. Inona re ny afaka hanampiako anao e? Hum. Aleo rangahy hiditra. Eh, za koa ty dia ohatry ny adala ka. Mitomany amin'ny tsisy dikany. Oay, Liza, efa ela angaha ianao no teo? Hum, vao niditra mihitsy aho io ka. Fa inona no mampitomany anao? Aa, tsisy n'inona ka. Ditsoka kely fotsiny aho ko. Inona koa izao ny handitsoka anao ato an-dakozia ato ka. Ditsoka ahy e. Maninona nefa raha marina ny lazainy e? An? Hitako ary iza le soary moa? An? Fa inona koa izany tsy mahalala fomba izany e? Neno resaka izany ianao an? Fa iza no resahanao teo ka? Sendra nandalo fotsiny aho naheno an'ilay anarana dia gaga re aho fa tsy hoe neno resaka. Hay ve, namako re izany a. Namanao ve? Ie. Nanomboka oviana koa izao ialahy no nanana namana vehivavy ka? Efa ela fa tsy hitanao fotsiny ka. Aza mandainga re Riva a. Fa maninona izao ialahy lasa mandainga amiko? Sa tsy matoky ahy intsony? Ah, izany no marina e. Tsy mandainga aminao izany aho fa namako be izany. Eny azoko. Izaho ve moa afaka hanery anao? Hum, fa efa masaka ve aloha izany laoka izany e? Sady sao dia may koa ka azo vavan'andevo eo indray. Ay, ay, efa ho masaka io e. Miandry azy ho ritra sisa dia manaingina vary. Ah, ary nanahoana ny sasa lamban-dry tao efa vita ve? Toa nody sahady manko. Mba vitako ihany ka. Hay kosa. Ie, za koa anie nampiany sarobidy e. Hay. Raha za irery no nanao an'iny tena hariva teo ny andro ka. Tena raiko vita be zao anie iny lesy e. Hitako, tena hitako mihitsy izy teo ka. Tsy hay hoe lamban'iza daholo ireny fa dia alefa ao daholo. Raha ny lamban'i bebe aloha tsy raiko veta be ohatr'ireny a. Za koa ary lesy mba gagako. Nefa inona moa ny afaka ataoko eo e? Eh, marina akia izany e. Raha mamaly amin'ireny manko dia voafetaka sady tsy misakafo indray andro. Fa andrasako io aloha hanatitra an'ity kahie ity ary any efitrano ary vetivety aho. Eh, mba jerijereo kely io laoka io a. Vetivety fotsiny a. Ary haingana ialahy any a. Eny hoa. Tena nisy zavatra nilatsaka avy any anaty kahie any avy any mihitsy io ka. Hum, ao hoe jerena. Ndry, ary toa sary. Sady sarina tovovavy izy izany an. Mino aho fa ity izany ilay nampitomany an'iny teo. Hum, tena tovovavy manja kely kosa ary ity iziko. Rariny be raha hampitomany an'lah ity ry zoky a. Zay anie aho dia tonga e. Ary fa taiza no nangalanao an'iny sary iny? Za ary mipenimpenina hoe aiza le sary teo, hay any aminao kay. Nilatsaka avy tany anaty kahie an'lah avy any ity e. Aha. Hum, fa iza izany io tovovavy io ka? Hay ve, io re ny soary aminy a. Oay, ary tena may anie izany loko izany e. Ie, eny tokoa. Aha. Jerena anie ity ry Tendry e! Fa misy inona akia? Tsia Inona e! jereko? Reto sary reto. Aiza izao no tsara fa i Beba sary aho manko. Sao dia afa-baraka eo. Aa. Ohatran'ny tsy hitako izay tsara amin'ireto ko. Ratsy daholo e. Elah koa izany. Aza mianiany moa lesy ka. Mba matotra fa inona ary ity? Ka ze ataon-dry re fa tsara daholo ireo a! Elah koa izany tsy mba azo ateherana mihitsy. An, ka ty ary atao e! Ty manao akanjo mangamanga ty. Nefa za mahita hoe ty maitso ty. Tsy io ve lesy no tsara? An, aza mandreraka ka! Ze ataonao ao. Fa zao ry soa ary a! An, ahoana hoy elah? Tsika marina hoa tokony mba mandeha manao vacances kely e! Eny hoa! Tsika rahateo androany sisa ny farany aty ko. Za koa zao vao saika hiresaka an'i Neny an'izany mihitsy. Aleo miaraka miteny azy isika sy elah rehefa tonga eo izy. Eny ary e. Ary inona hono izato maresadresaka ato aminareo ato izany? An, fa misy inona? Eh ve Dada e! Tsy izany re fa tokony handeha hanao vacances marina hoa isika e! Efa androany koa mantsy izay no farany mianatra. Eny e, mety aloha izay hevitrao izay. Aleo aloha tonga eo izany ry nareo dia miresaka tsara ko. Ah. Fa hono hoa ry zareo? Hoe Efa nizara bulletin ve nareo ireo? Aa mbola tsy nizara izay ka. Amin'ny fidirana io vao zaraina hono. Fa mbola aiza i Neny no tsy niaraka taminareo? Ss, ny renin'laisany ity manao dia am-panambady any dia nilaozako ah. Tsy mazaka mahita tsena mihitsy ny nenareo. Ary aleo izany rehefa tonga eo izy dia resahana an'izany hevitra amin'ilay be izany ko sa ahoana ry Tendry? Ie. Tsika ve zao tsy any an'i dadabe indray no alefa any. Za kosa aloha tsy handeha raha any a! Ie, za koa aloha miombon-kevitra an'lah amin'izany e! Oah zay! Fa mitetiky ny ho aiza nareo e? Ka any Mahajanga foana avy eo ko! Aleo mba toerana hafa ka! An ka tsy maintsy any. Sa ho alefa any Fandriana ve? Zany zao no mety. Ie. Hum. Aleo mijanona eto ihany raha sanatria tsy mahita toerana hafa ka. Mampidi-doza anie any e. Ody. Fa mampidi-doza ahoana ry dada? Tsy azoko. Tsy azon'lah mihitsiny izany e. Ary tsy ho azon'lah n'oviana n'oviana fa aleo tsy makany fotsiny dia zay. Efa efa masaka ve aloha ny sakafo fa tena noana anie aho e. Ie, efa masaka ity ka. Tonga dia loharana izany. Ka iza moa no iandrasana eo e? Tena efa noana hoa. Ny reninareo efa ho avy rahateo. Ka sendra tokony hiandry any azy ary tsika e. Raha loharana mantsy io dia mety hangatsiaka eo. Efa akaiky letsy izy fa tonga dia lohary daholo a! Ehe, efa izay miditra ny vavahady izay angamba izy e. Ka alefaso haingana ary. Ao ataovy mivavaka Santa. Eo ary fa ataoko ry Dada. Ry Andriamanitra ô, mbola misaotra Anao zay fa nomenao tombon'andro izay. Ka raha hisakafo ary izay, dia enga anie mba hazoto homana daholo. Amen. Amen. Hein ka dia ataovy re ny sakafo ry zareo a. Mazotoa daholo. An, tsika rehetra e. Samia mazoto. Tain! Pff, ah! F'inona izany e? Ohatra efa misy inona e? Tena vato. F'aiza koa ny tsipona an'ity vary ity e? Ianao indray izao ry Tendry no ao ambadika izao a! Ny hanina hohanina fa aza mitapitapy eo ramatoa ity a! Ianao irery izao no mahita an'izay vato eo fa ny olona rehetra tsy mba nisy nihinana an'izany akoriny. Efa tenenina foana hoe tsimpony ilay vary mbola ohatran'ireny iny ireny ihany. Azon-damosina angamba ny an'itony no mihaino. Mba aoka re zany ho any e! Zany koa ny ifandirana eo. Fa zao marina hoa ry mama a! Ee, fa misy inona? Manana hevitra an'izao zay. Hevitra inona akia izany a? Tonga dia teneno fa aza mihanahana eo ka. Aleo ho teneniko rehefa tsy hiteny ndry ka. Teneno ary e! Ah zao ry neny a! Maninona marina hoa tsika raha mba mandeha manao vacances kely e? Ohatran'ny leo mipetraka ato an-trano ato izay ko. Sady manome lagy anareo ato fotsiny izay. Sa ahoana hoy nareo? Hevitra mety marina izany ka. Sa ahoana hoy ianao Rainy a? Ka ny anay telo mianaka moa efa tapaka ko. Miankina aminao sisa. Ay! Dia aiza izany zareo no alefa? Za koa ry neny mandeha a! Ha eny akia fa mandeha ndry a! Aiza moa izany no alefa fa tsy any Mahajanga any amin'ny bebehany e! Fa dia efa zay izany ko! Alamisy izay entana entinareo dia amin'ny herinandro mandeha. Zay? Mety izay? Zay izany hono ry Zda. Fa angaha ry neny dia tsy misy toerana hafa mihitsy a! Eny oa! Za kosa aloha tena tsy mahavita maka intsony e! Dia mijanona izany ianao rehefa tsy handeha ko. Ny entan-dry soir tonga dia omanina rehefa tsy handeha izy a! Na tonga koa dia omanina eny Santa hiaraka aminao izany izy rehefa tsy handeha Tendry. Aa, za akory neny tsy handeha fa tsy misy toerana hafa mihitsy ve e? Aiza ve dia any foana kosa. Fa inona mihitsy ary no tsy itiavanareo ny any e? Sa leo ranomasina? Tsy izaho mihitsy ka. Fa inona indray? Ny olona kosa ve isaky ny mba taraiky kely vao tafody dia be eto foana. Izay anie ry neny tsy zaza kely intsony e. Izao ary e. Mety aminareo raha any Farajaly? Fa aiza koa izany Farajaly izany? Ohatran'ny efa nisy fotoana nahenoako an'izany mantsy ko. Any ambanivohitr'i Fandriana re izany a! Mbola kely nareo ny tamin'ny farany ko. Jereo koa ny fijerin'ilay rangahy ity. Ohatran'ireny anaikitra tsy azoko mihitsy. Aleo any izany ry Neny a! Fa iza izany io vatanantsika any? Nenitoa anareo ny vatananareo any e! Nenitoa Odile. Ilay rahavaviko iny ndre a! Ah, Orniry a! Inona e? Fa angaha kosa tsy mba misy toerana hafa mihitsy fa dia any amin'ny toerana mampidi-doza any mihitsy no alefa ny ankizy e? Oji, fa mampidi-doza ahoana ry dada? Fa misy inona any? Aza dia mampitahotra ankizy eo rangahy ty ka! Inona izao no mampidi-doza any? Fa sao dia mody adala ary ilay ramatoa ity sa tena efa adala mihitsy e? Tsy tadidinao angaha Mendrika? Tany anie no nahavery azy e! Hatramin'izao tsy hita na maty, tsy hita velona. Fa averiko aminao impiry ary e! Efa hoe tsy tany izany no nahavery azy fa toerana hafa. Sady efa firy taona kosa izany. Aa, aza mafy loha rangahy ianao a! Miangavy anao ary Niry a! Tena marina e! Maty ihany ireo ankizy ireo. Aza miteniteny foana ohatr'izany ianao e! Tena tsy risque amin'izany kosa aloha aho e! Ianao angaha namono azy ihany? Aa, aza atao mampifamaly anareo re izany a! Tsy misy haninona anay izany any ry dada fa aza matahotra ianao a! Eny ray ary e! Za ve moa aleo duc anareo eto? Mandehana zany. Nefa mbola averiko aminareo ihany fa mampatahotra any. Aza manahy re ry dada fa zay anie tsy zazakely intsony e! Mahalala ny tokony ataonay zay fa aza manahy enao. Eny ary hoa e! Tsy misy ho fatifaty zany koa any e! Ka oviana moa izany nareo ny handeha raha izany hein? Tonga dia amin'ny latsinainy re izany a! Mandeha mivavaka tsika rahampitso dia avy any nareo manomana ny entanareo ko! Ary manina moa ianao rangahy ty raha miaraka aminy a! Amin'izay ianao tsy mitaintaina be ohatran'io. Dia ataoko ahoana ny asako aminao ry Niry a! Maninona izao raha mba ianao no miaraka amin-dry zareo any? Ka tsy mety izany e! Za ve vao haingana kely no naka permission tany am-piasana dia izao dia haka sahady indray? Aa! Mino mihitsy aho fa tsy hamehana amin'izany zareo fa ianao no mandeha any raha handeha. Hum! Ka tsy misy hevitra anie izany fa tsy maintsy mandeha izany ireo ankizy ireo e! Alefa irery any ireo ko! Aza avelan'lah irery any io anabavin'lah io ry Tendry a! Elah ny solonay any. Eny re ry dada a! Aza manahy ianao fa tsy hisy zavatra hahazo an'ireo izany any. Mahazo matoky ianao e! Eh, matoky an'lah aho. Ohatray, ah, fa maninona ndry izany ry Liza? Tsy izany re fa ohatran'ny fampanina izany aho. Izany ve? Ie, tsy haiko hoe naninona tampoka teo koa ary aho. Ah, mety noana ve? Tsika koa moa tsy navela hinam-bary intsony tao aorianan'iny vary may iny ko. Na za koa ara tsapako tsy dia salama izany anie. Mety izany marina angamba lesy a. Dia ahoana izany ny ataontsika? Tena ho faty eto anie tsika raha izao no mitohy e. Ahoana re izany e? Na aleo izao ny atao e. Andeha mba hitady zavatra atao any aho sao dia mba misy ahazoana vola ihany any. Ohatra hoe tsaka rano sy ny Dia raha sisa. tonga eo bebe dia ahoana ka? Tsy vao mainka ho loza ny hahazo antsika? Tsy miraharaha an'izany intsony akia aho a! Izy efa tsy mametraka sakafo intsony ve dia mbola hiafy eto ihany tsika e? He, raha mbola teo mantsy mama a! Angamba tsy ohatr'izao mihitsy no mahazo antsika. Indrisy mantsy e! Aoka re izy handray am-piadanana any e! Efa tsy namantsika intsony anie zareo e! Eny e, marina akia izany a! Izy ve dia haheno antsika intsony marina e? Raha mba naheno antsika mantsy izy izao a, dia mba nanampy antsika izy. Zanako a! Riva! Ohatra e! Fa za ve no manonofy sa misy olona niteny teo e? Niantso ny anarako izy. Fa ino ity nampangina tamiko alina teo e? Riva! Riva! Ah, oay! Variana be. Fa inona hoa no mahavariana be an'lah teo? Aa, tsisy n'inona akia. Nisy nahavariana kely ahy fotsiny dia zay ka, fa tsisy n'inona akory. Hay ve? Andeha hatory aho lesy aloha ka. Marary ahy mihitsy izany lohako izany. Hay, tonga dia eo akia matory fa aza miakatra any ambony any intsony a. Hum, aleo eto tokoa lesy a. Za ve ho tafakatra any intsony? Ee, zay akia fa lasa ary a. Aza mitsangatsangana eo mihitsy aloha. Zay a. Ie, eny lesy a. Mahita soa e. Eny akia. Fa angaha miverina sahady ialahy e? Fa tadiavin'ny tsy hiverina intsony aho izany. Ha! Sahina ny tety hahatongavana? Oay, ahay ve bebe e? Fa lazain'ity iza moa aho an? Sa efa mianatra mampidipiditra lehilahy ato indray ty? Izany re ry bebe fa. Mareniny ao ty e! Sady inona moa ny ataon'ity ato amin'ny fandrinako eto an? Raha misy hafotsy eo dia matiko ty a! Midinitra ity eo haingana a! Kay, marary anie izany ry bebe e! Hatsangana teo ty e! Haingana! Oka re ry bebe a! Tena marary anie izany e! Tsy raharahako e, tsy raharahako! Izany nampahatonga anah natory teto fa marary aho. Tsy lelako eto amalina ry ty a! Mitsangana teo fotsiny dia vita! Mifona re e! Ay, mifona re ry bebe a! Tsisy mifonafona izany, miala teo ty! Maty aho! Maty izany koa e, tsy raharahako! Mandreraka ahy! Mitsangana ty teo dia atriko ny laoka! Henakisoa ty a! Sao mieritreritra ny hangalam-pinana fa efa voaisa koa dia efa voadidiko. Tsy mila tetehana intsony io haraingana ity. Eny re a, ao fa ataoko. Kay! Ay! Maty aho marina! Fa inona koa ty nataony ty e? Tsy rera, tsy nilatsaka daholo ilay henakisoako marina. Tsy saina mihitsy ty. Kay! Mba aza atao an'io re za ry bebe fa maharary anie izany e! Inona no iraraiko azy ity mianjera ahy fa ilay laokako mianjera no mampalahelo ahy. Kay! Tsy vita izany e! Mbola ampiako koa iny tasa mandrivorivo ity! Andry ry bebe! Ay! Ora re ry bebe a! Tsy saina mihitsy e! Fa inona ary izany kotaba be ato an-trano ato izany e? Bebe fa aoka izay a! Oay! Lisa! Miala ianao ramatoa ity a! Fa inona ity nataon'lah ry Riva a? An? Maty anie bebe izany e! An? Dia mbola tsy nahatsiaro tena ihany izany lesy bebe e! Eny akia. Tena efa 2 andro anie izay e! Aa, fa na izany ary efa mba nihatsara hono izy ka. Izany no tenenin'ilay dokotera teo ko. Hum, tena mafy loatra koa anie lesy ny dona nahazo ny lohany teo e. Izany e? Hum, nahatosika lahy mafy loatra mihitsy izy. Ka tsy fananiko ireny e. Nentin'ny foko koa ako. Dia voatosiko mafy izy. Ka na izany ary e, tsy tokony natosika lahy mafy be ohatran'ireny izy. Raha sanatria moa ka maty teo izy dia ahoana ka? Hum? Efa zaiko. Izay angaha amintsika vao indroa nahita ny maizina ohatry ny tain'omby nasesika an-dava-bary. Eny akia, fa tsy isika nahita ny maizina fa za. Za anie no nanosika azy e. Tsy misy an'izany lesy fa miaraka. Aa, aleo rangaha zany hono e. Resaka tsisy dikan'izany ny andaniana andro eto. Izy ary efa salama ko. Marina lesy izany a. Ie. Ary oviana marina izany vao afaka mody hono isika? Aa, mety efa tokony hody a. Mino aho fa tsy ela intsony. Humm, sady efa tia manantona antsika ity koa dokotera. Mety efa handefa antsika hody koa angambany izy. Hay, aleo tsy hanaiko eny mihitsy e. Iandraso eo an. Ah, salama dokotera. Salama ramose a. Ie. Nareo ilay manaraka an'i Ramatoa Rasoarimisa? Ah, eny dokotera, izay indrindra ilay izy. Fa hono an, efa afaka hoentina mody ve izy? Humm, ah, eny e. Efa azonareo entina mody izy fa. Fa maninona? Tena misaotra betsaka dokotera. Aleo ary aloha hiantso ny zandriko aho e. Vetivety dokotera a. Ka tsy izany anie ry se fa. Ka izay mihitsy anie dokotera e. Aleo antsoiko ry zandriko ry dia hanomana azy izay fa efa maika hody e. Mba henoy aloha aho ramose a. Tsy avelanao miteny mihitsy anie aho e. Fa misy inona dokotera? Fa tsy efa afaka mody indray ve izay e? Ka henoy aho a. Aha. Zao re a. Mihaino anao aho re dokotera a. Fa misy inona e? Zao e. Aa. Efa azonareo entina mody ny razana fa misy taratasy tsy maintsy ataontsika alohan'izay. Fa, fa razana ahoana e? Fa angaha. Eny ramose a. Aa. Efa tsy namantsika intsony izy. Aa. Tsy marina izany dokotera. Maty ve bebe? Aa kosa e. Mahereza ramose a. Mpamindalana ihany ny azy fa isika rehetra dia tsy maintsy mbola ho any avokoa. Mahereza e. Bebe a. Ohatran'ny mitomany anie Rivo izany e. Fa misy inona ary e? Ah, tena aleo hanatonako eny mihitsy ka. Fa misy inona ary? Riva, fa ino ty mampitomany an'lah e? An? Fa misy inona? Ary andao aloha hipetraka etsy amin'ny seza etsy ka. Tsy mino akia. Maty anie hono bebe. An? Very singa bavy a. Aza mba manao sangy ratsy moa ry Riva. Marina izany. Efa salama be anie izy e, ko maty ahoana indray? Ka zany hoa. Maty hono bebe hozy le Tsy rariny dokotera. kosa izany e. Dia ahoana izany ny atao ry Riva? Tsy haiko e. Tena kivy a. Andao hody aloha e. Aa, sady andao haingana ary. Aa, andao. Tena mbola tsy tonga ihany ve tsika ry nenitoa? Iray kely sisa e! Afaka ry avoan-dry dia ao ambadika ao. Mbola misy an'izany any ve? Tena reraka ka! Efa akaiky izao foana, nefa aiza ihany ze eo? Haa, tena reraka aho. Za koa reraka ry zoky ka. Efa akaiky hoa! Herezo ny dia! Kely sisa! Fa soa ihany ianao ry nenitoa fa nitsena anay a! Raha tsy izaho mantsy dia tena very taty izay. Izao ve ny lalana aty? Tena marina lesy izany an! Marina raha tsy very taty tsika raha tsy nisy an'i nenitoa. Zanako anie nareo e! Tsy avelako ho very izany. Izay no mahatonga ahy hitsena anareo aty. Mamanareo mantsy mafy loko. Iny ve dia hamelana anareo handeha irery? Raha tsy notsenaiko izany nareo dia ahoana? Tena misaotra nenitoa. Tena sambatra izay manana anao. Tena misaotra ry nenitoa. Mino aho fa hahafinaritra ny aty a! Mahazo matoky nareo fa ho tamana be aty. Ny atahorako ara ny tsy hetezanareo hody tsonko. Aiza akory nenitoa. Tsy possible mihitsy izany. Marina e. Zay anie ka mbola mianatra e. Fa aiza ihany ry zareo a? Efa ety an-tampony isika nefa aiza koa izay tanàna eo ka. Reraka aho ka. Aleo aloha hampahitana tanàna amin'izay. Hitombo ihany ny heriko marina. Tsy mivoaka velona aty nareo e. Mahazo matoky ahy. Eny marina hoa ry nenitoa. Fa toa lozanao mandefa fisainana lavitra be fotsiny e. Nenitoa a! Nenitoa! An? Efa akaiky re a! Hitanareo? Ry, ry tanàna ry e! Aiza koa izao izay tanàna eo? Ahiraty tsara ny masonareo e! Dia jereo, jereo tsara ry tanàna ry, ry ambany ry, reo. Ie, io tokoa misy tanàna. Io izany ny farajaly aminy? Hum, io ny farajaly aminy. Tonga soa nareo. Ela ny ela fa tonga ihany tsika marina. Eny hoa lesiko. Vita soamatsara akia ny fandevenana an'i bebeko. Eny hoa lesiko, fa oviana izany tsika no hidina any an-tanà e? Tena tsy mahavita mipetraka aty aho ka. Eiss! Ny anao koa dia izany foana ka. F'inona anefa no tsy mampazoto anao hipetraka aty e? Aty anie ny tanindrazan'i Bebe e! Humm, tena tsy mety amiko a! Aizy? Rehefa hoe toerana nisy an'i Bebe a, tena aleoko ary miverina any Farajalo raha hisafidy ihany aho, na any an-tanà. Ka zay mihitsy anie hoa no tsy azoko e! Fa misy inona? Ka zao ary e! Efa saika tsy ho teneniko an'lah mihitsy ity zavatra ity fa zao e! Bebe anie Riva mampitahotra foana e! Maninona? Eny hoa, efa 3 andro izay tsy mitsahatra mampitahotra mihitsy izy raha mbola alina koa io andro io. Ie, misy fotoana ary na amin'ny andro atoandro be io ara indraindray dia miseho amiko foana izy. Tena mijaly aho Riva. Zy, tonga indray ianao an! Ka ahoana ary no tsy miseho amiko mihitsy izy e? Eish, ny sainao angamba no mamorona e! Na diso mieritreritra be an'ilay nahafaty azy koa. Alamino akia ny saina a! Izay ny vahaolana amin'izany. Tena marina anie lesy izany e! Eish! Tena miseho amiko hoa bebe e! Tsy hahafeniko azy aloha fa mitady iny azy ihany aho. Nefa ny ahy indray a, i mama. Manofy azy foana aho tato ho ato izay. Asainy miverina any Farajaly izay mianadahy a! Fa misy inona ary any e? Fa inona ity mahalasa saina an'lah e? Hay, aa tsy misy inona ka. Efa alina ity ny andro e. Andao hanina ny hanina fa mangatsiaka e. Dia avy eo mandeha matory. Eny tokoa, sady varian-dresaka teto fotsiny isika. Itakiako. Jereo raha tsy nangatsiaka teto fotsiny indray ny sakafo. Ie, sady ianao efa toa bongobongo maso mihitsy ko. Efa te hatory e? Tena te hatory mihitsy ako. Fa ny ahy anie ny sakafoko efa nisasaka e. Ny an'lah izao no tsy nokasihana teo mihitsy. Ee, marina izany e. Aleo haniko ny havatsy. Izaho ohatry ny efa voky fa andeha hatory amin'izay angamba ka. Ay, izay ary. Bonne nuit lah. Bonne nuit. Fa maninona ary aho tsy mahita tory mihitsy e? Fa amin'ny firy ary izao? Oh, oay, tena efa amin'ny 11 alina. Nefa tsy ery anie ity riva e. Efa any amin'ny lanitra farany ambony mihitsy angamba izy izany. Tena sambatra mihitsy izy ka. Za tsy miady amin'ny torimaso eto fotsiny. Natura Radio, 98.2. Oay, fa iza koa ary izany mitomany izany? Tena misy olona mitomany izany a! Ao henoko tsara. Tovovavy izao izany henoko izany. An? Dia toa misy tovolahy koa izany a! Fa aiza re izany e? Riva! Riva! Oay! F'iza koa ary izany olona miantso ny anarako izany e? Feom-behivavy izany a! Riva! Henoy aho fa za lany andro mitady ahy ianao e! Fa iza anefa ianao e? Maninona raha mipoitra fa tsy mampahatahotra any ambadika any fotsiny e? Iza hoa izany? Riva! Henoy hoa! Kely ny fotoana anananao ka izao e! Henoy tsara. Fa iza ary izany e? Hisy zavatra ho teneniny amiko angamba ka. Eny ary e! Mihaino anao aho. Amin'izao ora itenenako izao dia misy olona mijaly any Farajaly. Ianao no antenaiko hanavotra azy ireo ka izao e! Ein! Izay indray ilay Farajaly. Miomàna ianao fa izao ianao no handeha any e! Fa ianao ve mitapy e? Andro alina anie izao e! Farafaharatsiny mba miandry maraina. Amin'ny fomba ahoana no hahatongavako any amin'izao andro sasaka alina be izao? Vonona ve ianao sa tsy vonona e? Tsy sarotra izany raha vonona ianao e! Ah, vonona ary aho tompoko. Ka izao ary e! Eny tompoko. Aleo fa hiseho aho. Oay! Mama! Fa, fa angaha. Mangina aloha ianao fa tsy fotoanan'izany izao e! Omeo aty ny tananao dia andao tsika handeha. Ataovy ambony ny herin-tsaina fa vitanao io e. Tena tsy tafatsangana aho e. Efa tena miezaka ihany aho. Avelao ny vatanao ho eo fa ny fanahinao no ezao atsangana e. Diniho amin'ny masoko roa fa vitanao io dia omeo ahy amin'izay ny tananao e. Tsy tia ary ma. Zay, izay nge ianao dia afaka e. Oay, toa mitsingevana izany. Dia toa io ambony farafara io ny vatako. Ary izy io akaikiny io izany. Tena ila izy io. Fa, fa ahoana ary izao e? Tena tsy mampino ka. Andao amin'izay fa tara tsika e! Mbola lavitra anie ny lalana e! Dia ahoana Liza? Andao entina miaraka amintsika izy ka. Aa, aleo Liza hijanona fa tsy vitany ny ady atrehanao any e! Ary andao fa tara tsika. Ka andao ary e! Tena ohatran'ny sambatra be izany izany ety ambony ety a! Tena tsy tompon'ny tenako mihitsy aho. Fa inona no mahavariana anao e? Fa manofy ve aho e? Tena za ve ty? Eny e, manofy ianao fa nofy tena izy. Mety hifarana ihany izany izao nofiko izao rehefa tonga ny maraina e! Ah, tsy te hifoha intsony aho ka! Marina e! Eny e, tsy maintsy hifoha ianao rehefa vita ny ady aty fa mbola misy miandry anao anie any an-tany e! Maninona raha entinao aty koa izany miandry ahy izany e? Amin'izay mba samy sambatra aty izay ko! Tsy mety izany e! Omano ny saina fa ho mafy ny ady eto. Tsy moramora akory ny hiady amin'ny vatana sy ny fanahy e! Indrindra hoe ianao irery no hiady aminy. Tsy mora izany fa araho vavaka e! Ka, ka inona ary le ataoko e? Efa madiva ho haraina ity ny andro. Fantatrao ity ramatoa amin'ny sary ity? Ao e jereko tsara. Oay e! Tena i Nenitoa Odile ity. Le lazain'ny olona fa hoe namono anao. Nefa tsy marina hono izany an! Izy indrindra. Izy no namono ahy. Tena marina ve izany ry mama? Tena tsy vanona io raha izany an! Tonio aloha ny fo ry Riva a! Misy olona telomena daho vonoiny indray any raha tara ianao. Ianao ihany no afaka hiady aminy sy hanongotra amin'ny fotony ny ratsy ataony. Tena ho vonoiko mihitsy io ka! Aleo aho hiverina eny an-tany eny. Tsy misy n'inon'inona ho vitako raha ety aho. Aleo aho hidina eny indray ka! Raha ny fo no avelanao hibaiko anao a, dia ho resy ianao. Fa ny saina sy ny fanahy no omanina tsara. Satria eto ianao dia ho fanahy hita maso no hiseho aminy. Eny ary ry mama a, vonona aho. Ie, avia ary e! Mitsora ianao eto amin'ity hazo ity. Dia aza mikoropaka rehefa taitra a! Mitsotra tsara fotsiny. Zao ve? Ie, zao ka! Dia akipio ny maso. Zay. Tena reraka vao maraina zany ka. Tena tsy nampoiziko indray ity vacances ity. Lasa mpiasa tany aty ambanivohitra no niafarana. Ohatr'izay rangahy mba tany Mahajanga ihany e. Tena hoe tsy misy tany hipetrahana mihitsy ve rangahy? Vao maraina dia miasa tany. Tena tsy rariny kosa izao e. Jereo anie izany tanako fa tena simba mihitsy e. Ah! Aleo aloha tena haka aina kely etsy ka. Drii, tena tsapako reraka mihitsy izany zokiko izany. Tena malahelo azy aho. Hiala sasatra ny anton-dianay aty anefa zava-doza no miseho. Ny findainay koa moa nalain'i Nenitoa. Tsy misy réseau hono aty. Hum, tena te handeha hody aho izany ka. Dia nefa ahoana izy mianadahy? Aa, aleo aloha resahako ry zareo ka. Dry, fa toa resy tory tato koa ilay zokiko e. Tena ontsa izany ny foko. Jereo taraiky eo ampovoany ilay angady. Ah, aleo aloha tsy tarina fa le angady fotsiny no alaina dia hotohizana ny asany. Tena mampalahelo ahy izy e. Jereo ny tanàny nahafatifaty iny fa simba ny fiasan-tany. Mivoatra mihitsy anie izy izany e. Zay. Azoko ity ilay angady fa aleo hanao izay vitako eto aho aloha. Fa ho aiza tsika izany ry nenitoa? Reraka ihany anie aho e. Efa akaiko fa aza mora mitaraina e. Inona ary ity? Tena tsy vitako intsony e. Fa ho vonoina ary ve aty e? Aleo za haka aina mihitsy aloha ka. Sady noana be aho izany. Ye, efa akaiko aho. Aza mafy loha a. Ary haingana. Kay, kay, marary ny sofiko ry nenitoa. Haingana hoa a. Fa inona ity ataonao e? Haingakaingana. Kay, tapaka eo anie io e. Nenitoa, kay. Hum, ary ho tapahako mihitsy raha vao miseho mafy loha eo ka. Aiza ilay antsy teo? Aleo avoakako mihitsy ity. Inona ity? Kay, kay, ay. Mama, tapaka ny sofiko. Mifona re ry nenitoa. Mandreraka mihitsy. Mivalo e. Tsy misy nenitoa an'ity izany eo a. Ary marina teo fa tsy. Mandreraka. Nenitoa. Mifona re. Fa averiko impiry vao ren'io sofinao roa io hoe tsy misy nenitoa anao izany eo. An? An oa! Ary malaky. Marary. Sa mbola mitady inona an? Mitady inona? Ary maraina teo fa mandreraka. Kay! Marary re izany e. Ka andeha sa tsy andeha? Ho tapahako indray io sofina ilany io an. Oh, rehefa andeha e. Ary andao haingana. Riva! Riva! Oay, tena resy tory aho. Fa aiza koa zany e? Fa ino ty adalanao ry Riva? An? F'ino ty ataonao? Tena i Mamy zany. F'inona no mampitomany anao ry Mama? Fa misy inona? Ho faty le zaza noho ny adalanao. Fa zaza iza? Tsangana dia araho aho. Tena tsy azoko mihitsy e. Fa. Aza be fanontaniana e, araho aho. Andao ary e. Zay, zay fa tonga isika. Dia inona ny ataontsika eto ka? Fa inona re ny ataonay aty e? Tena misy rano maina io ambony vato io izany. Fa, fa inona re ny hitranga eto e? Mangina aloha ity e! Azavaiko amin'ity eo ihany ny antony hitondrako an'ity aty. Fa izao. Henoy tsara. Hitan'ity io vato io? Ie. Io alohantsika io. Io ny antsoina hoe masim-bato. Vato fanaovana sorona io. Aa? Ary matetika dia biby no fatao sorona eto amin'ity toerana ity. Dia inona izany ataontsika aty ka? Raha hanao sorona dia aiza izany ny sorona? Henoy tsara aloha fa aza tapahana aho. Eny ary e, azafady. Hanao sorona tokoa tsika an! Fa tsy biby. Aa! Fa inona? Izao an! Raha toa ka biby ny ataon'olona sorona eto, dia mitombo ny heriny. Izany hoe ny herin'ilay biby no mifindra any aminy. Dia hery roa izany ny ao aminy. Raha toa kosa indray ka olona ny atao sorona eto an! Dia mifindra amin'ilay olona mpanao sorona ny herin'ilay olona atao sorona. Ny mahatsara ny manao sorona olona fotsiny an, dia ny sainy. Ny sain'ilay olona afaka mifindra. Tsy takatry ny sainao mihitsy izany e! Aza lany andro mandinika an'izany. Raha biby mantsy no nentiko taty dia ny heriko fotsiny no mitombo fa ny saiko sy ny fanahiko an, dia izaho ihany. Izany ve? Ein! Ka izay no nitondrako an-dry aty. Raha azoko tsara anie izany dia izany tadiavinao atao sorona aty e! Ary ianao marani-tsaina an! Izay mihitsy, azonao tsara. Dia mbola misy adino koa. Inona izany? Jereo tsara ny masoko. Dia misy antsy ity. Ity, hitanao ity? Rekaiko nenitoa. Ity antsy ity an, no atsatoka eo amin'ny tendany ity. Dia izao. Rekaiko. Miboiboika vanana ny rà. Vonjeo e! Vonjeo! Vonjeo! Afaka miantso vonjeo tsara ka! Afaka miantso vonjeo tsara ianao. Lavitra tanàna anie tsika izao e! Tsy misy haheno anao akory eo. Fa maninona ary ianao manao an'izany e? Nisy ratsy nataoko ve? Mifona nenitoa. Tsy hisy haheno anao izany eo e! Mifona e! Mba manandrama koa mitsangana anie e! Mifona hoa! Vonjeo e! Vonjeo! Oay! Iza no niantso vonjeo teo? Ny lalana tohizana fa aza mijanona e! Eny ary e! Tena tsy afaka mitsangana aho. Malemy ny tenako rehetra. Vonjeo e! Vonjeo! Aleo ataoko amin'izay ny asako fa ohatran'ny misy mandidindidina ahy izany an! Izany any alavitra any izany. Humm! Olona mihitsy izany. Aleo vitaiko any ny an'ity e! Tsy mila vavaka intsony fa veloma any e! Hay! Izay! Vita ny amin'ity ka! Fa aoka aloha, efa akaiky izany zavatra tsapan'ny sofiko izany fa aleo manjavona eto a! Natura Radio, 98 teboka roa. Efa misy feo mihitsy eto akaikiko eto izany. Hum, maninona no tsy hitako? Fa iza ary ny eto e? Sa ve i. Tarintsika hariva, maty izy. An? Maty? Ary misy olona mivalapatra marina io. Aleo hoe jereko tsara. Oay! Fa toa. Izao ny hadalanao e! Maty izy. Tsy azoko fa hadalako ahoana ka? Maty tamin'ny fomba feno habibiana ilay zazavavy. Notsatohan'ny olona antsy ny tendany. F'iza re no nahavita an'izao e? Ela be izany e! Kasiho ny vatany dia andao handeha. Ary mitenena moramora ianao fa eto akaiky eto izy a! Iza izany e? F'iza ny eto? Ny fanahin'io zazavavy io sy ny namono azy e! An? Mbola eto ny fanahin'ilay namono azy e! Ka raha izany ve tsy hitany eto isika e? Fa iza anefa no namono azy io e? I Odile! Ah, Odile! Zay vao miverina ato an-dohako. Mifona ary mama. Tena miala tsiny. Tsy misy tsininao izany. Avereno eo amin'ny andrin'io zazavavy io ny tananao. Fa misy inona ry mama? Izao ve? Izy roa ka! Hay! Adinon'i Odile ny nanao ny fomba famindrana fanahy taminy e! Hay ve ry mama? Mety mbola ho velona izany izy e? Tokony ka! Raha mbola sitraky ny rainy havelomany, fa mba atao izy dia andao handeha hiverina e! Io ve ry mama ho zakako a? Ao mba ampio aloha e! Tsia, tsy afaka mikasika azy aho. Fa maninona? Zakanao io e! Efa avo roa heny anie ny herinao e! Tsy misy dikany aminao io. Ao e! Ha! Tena tsy misy lanjany marina izy izany ka! Andao ary e! Tena tsy. Tsy misy reko intsony. Feo an-tongotra sisa izany henoko izany an. Aleo mandeha miverina amin'izay ka. Fa toa mbola mitady ho reraka ihany aho e. Fa tsy nety ary ve ilay sorona teo? Tsy azoko mihitsy izany ka. Aleo aloha mody e. Fa inona re ty nahazo anao ry Riva e? Efa roa andro ianao izay tsy nahatsiaro tena. Tsy hay hoe maty sa velona. Fa maninona re ianao e? Fa inona ity mampitanondrika ry Liza? Mitraka fa inona ary ity? Oe, dokotera. Ie, za. Tena kivy aho, dokotera. Raha sanatria moa ka maty io zokiko io dia mba ahoana? Io anie no mba fitarainako e. Aok'izay moa e. Tsy manana afa-tsy io anie aho, dokotera e. Eny hoa, fantatro izany. Ary mangina amin'izay akia. Ao, ao fafako ny ranomason-dry. Mafy izao dokotera. Jereo anie e. Eny hoa, tsapako izany. Mbola tsy mahatsiaro tena ihany. Eny e. Aza manary toky kia. Mbola mitsabo isika izao. Ary aza manao toy io fa tsy ho faty izany izy hoa. Tsy eo aminao mantsy ny toerana ry dokotera. Io anie no mba fiainako e. Tena mampalahelo ahy Liza marina. Fa mba inona marina ary izany no mbola tsy mampoa an-dry io e? Ah, eny e. Izy aloha tsy hoe maty e. Mbola mitempo tsara ihany ny fony. Tena tsy afeniko aloha fa lasa tiako Riva e. Hum, fa inona koa ary ity mahazo aty e? Fa toa lasa saina be ianao dokotera. Hmm? Fa misy inona? Ah, ah, tsy misy inona kia. Lasa kely fotsiny ny saiko. Ay. Ary aza atao an'izany dokotera izany intsony aho fa antsoy fotsiny hoe zoky e. Ah, sao dia manahirana izany dokotera? Fanajako anao anie izany e. Hmm, tsy manahirana izany hoa. Antsoy fotsiny hoe zokiny dia izay. Eny ary e ry dok... Hay moa zoky mantsy e. Izay ahay. Fa andana amin'izay aloha kindry mody makaina fa tena reraka be ny ndry e. Izany ve? Efa ho 3 andro mantsy izay ndry no tsy niala teto akaikiny teto mihitsy ko. Andana aloha mody makaina fa jerijereko eo ihany izy fa aza matahotra ndry e. Tena efa betsaka anie izay vitanao taminay izay e. Tsy maninona hoa. Aleo amin'izao ihany ka. Zoky io ary adidiko ny mikarakara azy. Aoka re izao fa misaotra dokotera. Izay indray ilay dokotera izay. Oay, zoky mantsy e. Tena efa betsaka loatra ny vitanao taminay e. Tsy vitako ny hamela azy irery amin'izao ka. Amin'ny fomba ahoana moa ny andehanako hakaina any an-trano nefa ny zokiko ary aty tsy mahatsiaro tena? Aa, tena tsy mety amiko izany. Eny e. Rehefa tsy mety aminao moa inona no azoko atao eo? Fa aleo aloha ndry hakako sakafo amin'izay dia mba minana amin'izay moa e. Izay no mba fangatahako raha tena mandray ho zoky marina ndry. Eny ary e, aleo fa hihinana na dia mihidy ary ny vavoniko. Fa inona koa raha mampisento an-dry amin'izany ka? Ah, tsy maninona ka. Tohana kely fotsiny foko tamin'ilay teninao. Manana zoky roa aho izany raha sitrana ny zokiko anankiray. Mivavaka ho anao aho zoky a. Mivavaka ho anao aho mba hahatsiaro tena indray ianao dia mba mba misy hantahantana. Zoky a. Zoky ô, mba mifohaza moa e. Mangina moa akia. Tonga indray ndry sy ilay ranomason-dry a. Malahelo koa anie izy raha mitomany ndry e. Na tsy mahatsiaro tena ary anie izy dia mba malahelo ihany koa e. Any ve? Ao fa tsy tsy hitomany intsony ary aho e. Izay ange ho ahy e. Fafao ny ranomason-dry dia andana amin'izay ho any ilay sakafo fa mangatsiaka ihany anie e. Eny akia ry zoky a. Oay, Santa! Oay, tena nanofy aho marina. Santa, ary aiza izany e? Toa ety an-tanimbary. Fa inona koa ty ataonao soara e? Eh, taitra elah. Ie. Fa inona koa no nampioraka tampoka an'lah teo e? Fa nisy inona? Resy tory teto aho dia nanofy ratsy fa tsy hoe misy inona akory. Eh. Fa inona aloha ty ataonao e? Toa miasa tany. Ka resy tory be elah ko. Tsapako hoe reraka koa izao elah dia mba nampiako. Aza dia mitapitapy re ry Soary a! Ianao vehivavy kely io ve niasa tany? Za ry lehilahy ity miasa tany efa mahatsiaro torovana ihany ko. Ka tsy miraharaha an'izany aho e! Te hanampy anao fotsiny aho dia izay. Afaka manome tsiny ialahy fa tsy maninona. Izany koa ve sao dia atao hatezitra ka. Mifona raha e! Tsapako ny fitiavan-dry ahy. Avy io finiko mihitsy izany anabavy keliko izany fa tsy. Chut. Tena mankasitraka akia. Fa aza manao an-dry intsony amin'ny manaraka a. Eny lesy a. Fa maninona raha hohanina amin'izay io mangahazo noentiko io e? Elah ary ve tsy noana? Hay kosa ndry nitondra mangahazo? Hum. Ao hoe hojereko. Mba betsaka kosa izany mangahazo nentin'i Soary izany ko. Fa maninona aloha raha miaraka mihinana aminà eto e? Efa nentiko an'lah ireo ka. Avia miaraka mihinana fa ndry nge zao haiko mihitsy fa tena noana e. Ah, ity ny sotro. Ah, elah koa ka. Ao ary e. Fa kely ihany ny ahy an. Ah, ao dia isao ny ahy. Aleo ity iray ity ihany ny ahy ka. Io amin'izay ny elah an. Lery angeza mihitsy ity efa nalaiko ity. Eny ary e. Aleo izany hohaniko ny ahy rehefa tsy hihinana ianao ko. Mazotoa e. Tena tsy hihinana a. Eny hoa. Laniko anie reto e. Ary ito misy anankiray aloha hohanina mba hanalana lalana iny ko. Tendry koa ka. Farajaly. Nosoratan'i Rakotoarison Patrick na i Ngamatoa. Nahenoanao ny feon'i Vonintsoa Ravakiniando. Ashley Natalia, Sandra Ranorosoa. Anjara manitry ny aina, Romina Miarina Fanahy, Voary Kaloina, Hiratra RMHT, Hira Koloina, Voary Fanja, Itokiana Kaloina, niaraka tamin'i Ando Razafiniaina, Ary Andraina, Joseph Paradisaparany, ary Davidson Cédric. Nandrindra sy nanatontosa Rima ny fanantenana. Farajaly. Mbola hitohy.